Atolotra ny XL Radio sy ny Tabatra Group ho anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Nankaiza ny ganan'i Lesotho? Nosoratan'i. Kiajindreo. Ireo hanome aina ny tantara. Michel Raitra Top no Rapproche. Aina fitia no Finn. Sedra Nambinina no Lesilofo. I Antsa no Pelagie. Ary Jackie no Razista. I Nandra Feo. Antso Mikaia. I Nana Tontosa. Herintsoa. Anio no andro fahadimy sady farany. Ataoko inona re vola a? Inona no maha ory ahy nefa e? Fa zao ary e. Aa! Ho tsoahako ny fitoriana nataoko a, raha toa ka hoe manaiky ny zavatra tadiaviko nareo. Ka ahoana, vonona? Zany Razizy a! Tsy te ho afaka ve e? Tonga dia ekeo avy hatrany. Fa, fa inona le izy ry dada prosy a? Sao dia zavatra sarotra be ko. Manaiky fotsiny ve nareo sa tsia e? Zay no tiako ho fantatra. Ho afahako malalaka anie nareo raha toa ka manaiky e. Tonga dia manaiky re zahay a! Dia inona ilay le zavatra fa tsy maintsy vitanay? Hay e! Tsara izany ka zao ary ka henoy tsara e! Tena sarotra be zany dada prosy a! Tsy, tsy mba misy zavatra hafa ve e? Fa inona koa rangahy ty ny sarotra amin'izany a? Rehefa manasa lamba ao fotsiny izy dia resahana. Dia gaga amin'ity razista ty aho ry Finn a! Sady ampio hoe omen'ny raprosy anao daholo hono ze zavatra rehetra tianao e. Ka, ka, ka ny atahorako anie tsy hanaiky izy e. Ka tsy maintsy ataonareo ze hampanaiky azy e. Fantatrareo ve fa ho sarotra ihany anie ty raharaha ty raha toa ka tsy manaiky izy e. Ie, manaiky iny e. Sady olona sasa lamba ve moa no asany ko lasa vadina deba de tsy hanaiky e. Ka zay ne hoa e. Tamor kely aloha dada prosy a! Ah vite vy vetivety aloha ndry f'inona resahako zavatra. Fa misy inona ndray ary e. Ka i Pelagie anie hono tia lesy lofo e. Maninona? Ka tsy hanondrana eo ndray ve le adala kely iny? Sady ohatran'ny hoe tsy mifanentana zany anie raha Prosy sy Pelagie e! Na de le anarana fotsiny aza. Fa ty rangahy ty ve mitapy e? Aminao zany mifanentana le solofo sy pelagie? Mba farafaharatsiny kosa e! Le solofo na de mampiady lohalika sy tavy ranony aza mba bogosy ihany fa maso fotsiny gilako! Ka tsy. Ty raprosinao ty a! Sady tapaky ny bota, mbola bila parasy a, loha sola, nify sosona aby a, ny vatan'orona ngôza be a, ny sofina kopaka, azo ikopahana afo mihitsy hoa e! Aa, mangina eo ianao e! Te ho afaka ve ianao sa tsy te ho afaka aloha e? Zany koa ve dia anontaniana e? Ka ataovy ary izay hampanaovin'ny raprosy anao fa tsy hoe eo ianao no behivavy eo. Toa ela be ry zareo a! Afaka mandeha amin'izay ve za de tonga de eny amin'ny polisy ny fotoana sa hoe ahoana? Aa, oka re ry dada brosy a! Ao fa ho resenay lahatra izy e! Amin'ny herinandro ianao de hiadana eo anilan'ny Madama Pelagie. Zay ahay, eny ary e! Amin'ny herinandro koa zany Ho tsoahako amin'izay ny fitoriana raha milamina ny le resako iny ko. Humm, misaotra re ry dada Prosy a! Ndao amin'izay andeha ry Finn a! Tena atoandro ny andro. Miandry ve le solofo a? Oay, Pelagie! Huh! Ahoana moa le fiarahabana amin'ny teny frantsay? Ah, bo, bonjour ndry! Ah, rehefa miteny frantsay mihitsy anie solofo izany e! Bonjour, comment allez-vous? Ah, maninona hoe tale vony? Inona tsara ary izany? Ah. Fa nga nareo nihaona ry Pelagie? Nareo iza koa zany? Ianao sy tale voniko, le tale ery amin'ny EPP ampita atsinanana e. Fa inona koa ary izany resak'ilay solofo izany e? Tena tsy azoko mihitsy fa hazavao tsara aloha ka. Ka ianao ohatran'ny niteny teo hoe nitomany tale voniko. Za koa aza anie mba tsy nahazo e. Tena tsy azoko mihitsy le resaka. Kay ve! Neveriko fa afaka be ange nareo amin'ilay teny frantsay e! Comment allez-vous an teneniko teo fa tsisy resaka talez-vous izany. Hay ve! Dia inona koa izao no dikan'izany? Shh! Aleo any izany fa hono ary le solofo. Ah! Ahoana Pelagie? Nga niaraka any an-tsena izany dadatoa sy nenitoanareo? Ie, fa ahoana? Tena tia rery izany no ao an-tranony raha izany a! Maninona raha hoentina mody ny gana dia ndao hody e! Dia any tsika maka aina sady mijery film. Ah! Be dia amin'izany aho ko tena tsa marina e! Fa angaha lesy Tsilofo tsy tia handray e? Loza ity! Dia inona no havaliko azy? Tena menatra be aho. Mangovitra hatramin'ny lohaliko marina. Oay! Ary toa mangovitra be. Fa maninona koa ilay solofo izany? Ah, ka. Pe, pe, poritra be ary Pelasia. Loza toa teraka. Andraso vetivety. Loza an'ilay solofo. Mahatao-bavy koa anie ry lesy lofo izany e! Shh! Vao mainka tsara e! Misy hanararaotana azy tsara. Haingana ry lesy lofo a! Tonga dia roahako mody ireto an! Ah ie! Tamy aka! Andraso ry Pelagie a! Ary efa matavy aby ne zany ganan'i lesy lofo zany e! Angatahako iray amin'ireo io rehefa avy eo. Dia tsy omeny ve aho e? Hi hi hi. Ary toa tsy miteniteny ianao izany ry Pelagie a! Fa misy inona? Ka lesy lofo tsy mamaly ny zavatra anontaniako dia aleoko mangina ko. Ah, alefaso ary fa hamaly amin'izay aho e. Inona moa ilay izy teo? Aa, ok izao e. Teraka zavatra hafa eo indray ilay solofo ny farany. Be kotaba koa anie ity an-tsena ity e. Oay! Finina, fa andeha ho aiza ianao? Toa manisa vola? Ie, fa nga za moa tsy afaka manisa e. Ndeha hividy ny finday le solofo aho aloha vetivety dia endraso tsara io tsena io. Dia tandremo ny boboka ataoko eo indray a. Aza matahotra e. Sady sao dia adinonao fa mbola hitondra mody amin'ny bisikileta ange ianao e. Voaray aky izao finina kely a, mahazo mandeha ianao. Lasa ary aho e. Tonga dia misakafoana koa raha ohatra fa hoe sao dia taratara kely ihany aho. Ok ary e. Ary hono hoa? Hum. Fa nga lafo be le finday no tô vola be no hoentinao makany ko. Iza no mahalala an'izay vidiny any e. Sady mba tiako atao an'ilay mba tena mba tsaratsara reny e. Le safosafoana fotsiny fa le tsy misy bokotra e. Fa nga misy an'izany ry Fina? Fa tsy rehefa anaovana allo ve de mety e? Nareo mitady zavatra sarotra be ka! Aa za tsy didiana ao amin'izany e, mahalala ny ataoko aho. Eny ary ko, ze ataonao any, fa raha vao tsara noho ny anah zay de tsy hanaiky aho raha tsy mahazo koa. Aa, zay fa lasa aho e, zay fa lasa vetivety aho. Eny ary e, mba hitondray bine iray aho rehefa averina ianao. Nts, fa maninona raha maniraka an'le balita vetivety e? Teneno izy haingana fa maika. Ay, izay ary e! Mahazo mandeha anao. Ao fa irahako izy rehefa mandalo eo e. Ka raha tsy nadrako hoe bina iray fotsiny no anirahako an'ilay balita. Tonga dia ataoko telo avy hatrany amin'izay dizina tsara. Mba dizidizina kely mody e. Oay! Iny eo le balita. Le balita! Avy vetivety ialahy aloha irahana kely e! Mba hividiano labiera telo aho lesy loha. Firy hoe Razisy? Oay, Neny, fa angaha anao miverina sahady? Aa, fanontaniako valiana e. Ataovy ray ihany lesy le balita, kay moa le izy ray ihany ko. Ary ataovy aty io telephone io. Io dia ty e, io mi-charge eo akaikinao io. Aiza koa e? Kay ito. Ty ary e. Misaotra dia tohizo eo ny hadalana ry le rangahy ty a. Ary fa angaha tsy mandeha io télé io ry lesy lofo a? Dia hipetraka ohatr'izao fotsiny koa ve? Sady nareo tsy mba miresaka mihitsy. Mandeha io ka! Sady mety efa milay be zao ny film mandeha ao zao a! Fa karazana film ohatran'ny ahoana no tian'ilay solofo ity? Ny ahy zao tonga de le combat combat be reny sy le commando reny ny ahy mba tiako ka. Zany ve? Ie. Fa tsy tian'ilay solofo ve raha le mba romantika reny e? Le mba resa-pitiavana reny e? Reny ve? Tsy milay reniko. Nenaha vao tsy misy combat dia tsy mijery aho. Ary raha resaka fitiavana izany no mandeha ato dia tsy hijery miaraka amiko izany ilay solofo? Ah, hijery aho ka. Ary ianao koa ve izany hody raha combat no mandeha ao? Fa angaha za niteny tamin'lah hoe tsy tia action? Ndao alefa ny télé dia hita eo e. Io ary ny elah an! Tonga dia fitiavana be mihitsy. Ary efa hitako ity film ity izany an. Angaha? Dia milay ve? Eo izao zareo le mifanoroka. Iny ary. Ary toa tsy mijery ialahy e. Sao aloha dia mba misy zavatra azo hohanina aloha fa tena noana be izany e. Andraso ary aloha alaiko vetivety e. Misy mihitsy ao an-dakozia ao zaiko. Haingana ialahy fa ho vita ihany ilay film. Aleo aloha savana haingana ilay vola mipetrapetraka fa tena tapaka be mihitsy aho. Ary tena tsy misy mihitsy an. Chut! Aleo aho fa efa mikaly miaraka amin'ilay solofo dia vita ny androany e. Zay dia tafaverina sahady aho. Oay! Fa nankaiza koa i i P e? Ty aho ka! Mijery sary ato ambadika ato. Elah ve io zazakely trotroin'i Nenitoa Finn io? Aa! Tsy za io ka! Zanak'i zareo efa maty. Dia izay no nahatonga nitaizana azy satria maty ilay zanany. Ary mandova an'izy mivady izany ity lesy lofo ity a! Oay! Fa iza izany any ambany izany? Tena ry dadatoa izany! Dia ahoana, inona no atao? Nga tsisy lalana hafa midina ankoatrin'io ry lesy solofo a! Tena tsy misy ao ry Pelazia! Sa ho alatsako amin'ny tady avy avy ety am-baravarankely ambony ety ianao? Ao haingana ary e! Aiza ny kofehy? Ô lesy lofa, fa nga tsy miandry gana? Tany aho ka, fa nody aloha fotsiny za sy. Iza lesy? I Pelagie ry dadatoa, vao teo anie izy no lasa e, sady. Sady maninona ry lesy lofo a? Finina, ndao aloha any amin'i Pelagie e, mbola misy hera tokony ho atao aminy anie e. Ndraso aloha e! Sady mandehana aloha ianao matory fa manahirana no miresaka aminao ka. Fa maninona? Tena manoatra noho ireny olona mamo tapina ireny. Andana tohizo ny resakao ry lesolofo a. Za angamba ry izy mivady. Tsy hipetraka ato aminay intsony nga lah? Avelao aloha izy hiteny e! Lasa hoa ianao matory. Tohizo hoa ny resak'ialahy ry lesolofo a. Hanambady angambany ary nenitoa. Hanambady? Hanambady an'iza ialahy? Raha vao hoe Pelagie aloha tonga dia tsy raikitra a! Miteny aho zay! Hanambady an'iza tokoa ianao ry lesolofo a! Ka. Aza hitako re ty marina e. I Pelagie mihitsy nge. An? Tsy, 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 Eny. le. Tena torana Razisy. Ao aloha ampio haingana hikosika ny tongony sy ny tanany le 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 solofo a, ao haingana e. Tena toniko moa izany dia tena tsy fantatra intsony hoe tena le gadra ve no mahatorana azy ohatr'izao sa le pelazy zakan'ity le solofo. Ao haingana ity le solofo. Ao ary kosehana e. Ohatra. Sao dia mba le nifiny tokana koa ary no tena tsy ampy aminy. Ary toa tena tsy mety velona anie izany ry nenitoa e. Sao dia mba maty ary ity. Aa, tsy maty izany io ka. Inoa fa mbola mitepy tsara ny fony. Fa mandana aloha angalao afokasika handorako ny tongony fa mifoha io e. Aa, tsy raikitra. Efa taitra aho. Okan'izao lesy Lofo a. Efa milamina za ka. Efa fantatro ange fa mody torana indray ny henjana e. Aa, aiza koa e. Fa finina. Dia ahoana izany le resak'i Raprosy? Io ary le efa nahiko. Ah, lesy lofo ah. Ahoana nenitoa? Efa vonona amin'izany hoe hanambady izany ve ianao io e? Ie, vonona be mihitsy aho. N'inona ny vonona? Vola ve? Ny saina ve? Ny fo sy fanahy ve? Ary fantatrao ve fa manana adidy amin'izany ianao rehefa manambady? XL Radio manolotra ora ho anao, mety atao vovonana. Vitako raha ohatr'izao iainan'i dadatoa izao mihitsy ko. Dadatoa tsy miasa fa nenitoa no mandeha mivarotra sy mitady ny hohaniny isan'andro. Le lika lahy ty. Za daholo lesy no nanangana sy nitady ny vola tamin'ireo hitan'lah reo a! Ary elah? Aiza zao no mba vola hananganan'lah asa ho anareo mivady? An? Amin'izay elah kamo ery tamin'ny nampianarina. Zao sady tsy manana asa no tsy mahay afa-tsy angady. De hiaina misaraka tsa zany nareo? Zao ry lesy lofo a! Omano tsara aloha dia rehefa milamina izany rehetra rehetra izany a, dia tsy izay vao tokony hiroso, sady pelagie izany koa anie ka ao ampiakarin'ny raprosy e! Ahoana tsara? Andriamanitra ô ry lanitra fa torana koa ity! Ao aty ampio aho dia kosehana haingana ny tongony le rangahy ty a! Ka fa nga tsy hoe dorana amin'ny afo indray moa amin'izay haingana ry finina, aleo dorana amin'ny afo. Efa herinandro izay no lasa nefa mbola tsy hita ihany ity ze marina amin'ny razista. Aiza aloha ity ry zista? Oay! Teny dada Prose zany. Fa ahoana dada Prose tô tonga maraindraina? Fa inona no maha taitaitra e? Fa andeha ho aiza aloha no tô manomana fiara vao maraina? Ho aiza moa fa anaty tranon-drafotsy eny an-tsena e! Vaky ny pneu afara dia tsy maintsy manamboatra kely aloha ko. Ka inona ny vaovao any e? Nareo ve manatsafa sa ahoana e? Tokony nareo zao no anontaniana vaovao ko miandry ny avy any aminareo ne zay e! Ahoana ihany ra Zisy a? Tô mbola tsy vitanareo ihany anie le sera-tsika iny e! Inona ary ty maimaika be ty? Fa nareo ve dada Prosy boka? Efa eo am-pandaminana azy mihitsy izao ko. Aha, tsy hoe boka kosa aloha izay fa ohatran'ny efa ela loatra anie izay e. Fa angaha efa tereny mafy mihitsy zato havako. Ao fa ho avy eo izy dia ho hitanao eo ny filaminany e. Oay! Kay ve dada Prosy ty e! Maninona raha mandroso aty an-trano fa dia tô dia mijoro eto an-tokotany eto fotsiny? Mandrosoa re a! Dia handroso tokoa moa izany ko no sady mba maika hiheno ny vaovao e! Ie, efa nafarako mihitsy izy ho tonga maraina ka. Nanafatra azy mihitsy aho androany hoe tongava maraina eo dia ao aloha mazoto toerana ry dada Prosy a! Ie. Lesy lofo a! Mba hitondrao dite sy mofo ao aloha i Dada Prosy ty e! Ho avy ry nenitoa! Oay lety e! Fa tsy le raprosy mpangala-baton'olona ve io e? Ah, rengana ry lesy loha fa toa lozana mijoro be ohatran'ny tsangambato mitsangana eo fotsiny a! Sady tsy mba marahaba olona akory. Ay, salama ve raprosy ny. Humm, salama tsara lesy ah fa elah no manakory ah. Apetraho eo le sakafo dia mandany ianao raha handeha raha mbola hanao zavatra e. Azafady hoe ry nenitoa io findaiko misarge io? Mety efa feno izay ngambany. Hay, ty ary e! Azafady re ry dada Prosy fa tena voadikadikako ianao a! Aa, tsy maninona re izany madame Fine a! Ary tsara finday anie le solofo izany e! Sady tena amle lafo vidy mihitsy a! Aa, ilaozako loha nareo fa mazotoa e! Lasa! Ndao ary zanako a! Tena tsy faly ny amin'ny raprosy mihitsy le solofo marina. Inona moa no azo atao e? Ho avela malalaka le solofo a, migadra Razisy. Tena sarotra ny toerako ka. Iza ary no vonjeko amin'izy mianaka? Fa aiza ihany re ry Fina le olona fa toa efa ela be niandry teto a! Sa mbola tsy fahatongavany zao? Aa, efa izay henoko any ivelany any izay ka. Henoy tsara ange fa miresaka amin'i Razisy ao an-tokotany ao e. Tena marina tokoa izany Fina. Mba misy inona e? Tena midobodoboka be ny foko. Inona no ataoko? Ny amin'inona? Tena matahotra aho. Fa ianao koa ve zazakely e? Inona ny atahoranao? Tamin'ny niresaka tamin'ny tompokovavy Claire koa izany ianao dia ohatr'izao? Ka tamin'ireny kosa anie mbola teo dada sy neniko no. Hum! Dia andana ary feo azy dada sy mama any am-pasana e! Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Dia reny efa nilazanay anao reny daholo ry Pelagie ny zava-misy a! Io Dada Borosy miandry ny hevitrao. Mino aho fa mety aminao a! Mba mitenena lesy raha borosy a! Mangovitra marina. Ie, zay mihitsy anie. Tena tsy misy diso zay resak'i zareo zay ry Apelazia. Dia ahoana? Ny an'i Raprosy sa ny an'i Lesolofo no kendrena? Raprosy aloha efa aritra sady jereo ity paoziny. Nefa mety tsy ho ela dia maty. Lesolofo indray mbola tanora sady ohatran'ny mba tiako ihany nefa oviana koa i vao handova? Madama sy Ramose aza mbola tsy antitra akory. Dia ahoana ry Pelazia? Toa tena variana be ianao. Ahoana ny hevitrao e? Sa hoe manaiky matoa tsy miteny? An! Tena mba afaka mangataka fotoana kely ve? Tena tsy hitako mihitsy ze lazaina. Pelagie a! Efa nomena herinandro nge ndry e! Sa hiala kely aloha izay sy Razisy sao sao manko dia izay no mahamenatra an-dry ko. Andao Razisy a! Ndao ary e! Aa ka! Aleo nareo tsy miala eo. Fa hono hoa Raprosy? Miheno anao aho ra ra rahavana. Misy fanontaniana apetrako aminao reto alohan'ny hamaliako an'izay. Lazao ary e. Voalohany ary a, ho ataonao soratra sy mariazy mihitsy ve za? Faharoa, firy moa ny zanakao? Dia efa nanaiky an'izao fanapahan-kevitrao izao ve zareo? Ary farany a, tena tianao ohatrin'ny inona moa za ito? Raha tianao aloha dia ho ataoko soratra sy mariazy mihitsy anie ianao e! Za sy i Kilera vadiko taloha mantsy tsy vita n'inon'inona ko no sady tsy nifampiteraka koa zahay e! Zany hoe tsy manan-janaka e! Raha le hoe tiako ohatrin'inona indray de tiako fotsiny e! Aza matahotra fa tsy hampijaly anao zany aho e! Ary raha hoe tsy tiako ianao dia ahoana? Oka re ry Pelazia a! Jereo anie ty fipitrapitra mampalahelo mihitsy e! Iza no lazainao fa mipitrapitra e? Aa fa ianao ihany io ry Apelazia a! Te hiadana sa hijanona ho mpanasa lamba eo mandrakizay? Zaho ary e! Manaiky aho. Dia oviana izany aho no alainao any aminay? Mila angatahana amin'i dadanay sy mamanay aho mantsy. Fa angaha moa tsy efa maty ry zareo ry Pelazia? Ie, Efa maty zareo fa angatahany any am-pasana ako. Mety foana e! Azo atao zany. De mila mpikabary ve zany ry Pelazia? Ie, mila retraretra mihitsy ka! Ny fomba rehetra mihitsy natao. Any aminay mantsy somary sarotsarotiny za ihany. Hay ve! De efa mpiomano zany zareo e! Amin'ny herinandro tsika no ho any. De efa mpiomano koa le razana mpikabary ao a! Fa henjakenjana ihany mantsy ny mpikabary ho entiko any no. Ah, tena mba henjana koa iny nataon'i dadatoa sy nenitoa iny ka. Aiza ve ko, namboariny ho an'i Raprosy Pelagie. Hum, za rangahy tsy hanambady intsony a. Anao mopera a. Kay moa re mila diplaomako. Tsy clé indray zany kay. Dia ahoana? Maninona moa raha mitady hafa e? Nefa anie ka tena tia kala iny e. Hum. Tsy mena mivadika marina ka. Ohatran'ny hoe mpiandry omby vola vita zany ny tena niaraka taminy. Tsy tompony fa mpindra inona moa no tohiny? Tsy tompony fa mpamerin-doha. Hum, zay mihitsy. Ohatra e, za koa dia tena miteniteny foana ka. Mpiandry gana mantsy e. Hum, Pelagie zany ve le gana? Tena mitovy mihitsy ka. Za zao miandry an'ireto gana reto nefa tsy hanahy akory. Dia ohatran'izany koa zany Pelagie-ko. Manandrasako teny fa ee, lasa ingahy Daprosy. Humm! Ee, aleo aloha mba hijery kely eto amin'ity finday ity fa sao dia mba misy hafatra ko. Nefa hafatra avy aiza? Za angaha moa mbola nizara an'ity laharana ity akory e? Oay, ary lasa aiza indray ny gana teo e? Aza hitako ka lasa any amin'ny ketsan'olona any iny. Ary iza koa ty miantso ty? Tena nenitoa ty. Aleo aloha raisina. Allô? Allô lesy Lofo a! Modia aloha ianao izao fa tena ho any amin'ny fahoriana izay mivady haingakaingana tany. Fa iza maty ry nenitoa? Loza anie ry lesy Lofo e! Fa ahoana ry nenitoa? Maty tampoka tao anie Raprosy e! Aa! Zany ve ry nenitoa? Oe! Niverina ihany ny gana keliko. Tena grave! Modia haingana hoe ianao fa tsy maintsy ho any zahay mivady izao. Ho avy ary aho e! Dia ahoana re izany e? Hody aho ve nefa ny ganako ity mbola tsy hita? Ny ganan'i dadatoa mantsy e! Aleo aloha tediavina haingana ka! Maty ny eo aho raha vao tsy hita iny. Fa le gana ray aloha efa azoko antoka fa efa anah iny. Hiverina amiko amin'izay. Natolotry ny Excel Radio anao teo ary ilay tantara mitondra lohateny hoe. Nankaiza ny ganan'i Lesolofo? Nosoratan'i. Kiajindreo. Ireo nanome aina ny tantara. Michel Raitratop no Rapproche. Aina Fitia no Finn. Sedra Nambinina no Lesolofo. I Antsa no Pelagie. Ary Jackie no Razista. I Nandra Feo. Antso Mikaia. I Nana Tontosa. Herintsoa. Nankaiza ny ganan'i Lesolofo?